Vanona nosoratan'i Willy Andriamanantena ary tontosain'i Josette. Andrenesana an'i Lucie, Joly, Emma, Clara, Saoly Mandimby miaraka amin'i Vandanitra, Solofo José, Naina, Gégé ary Andry. Eo amin'ny lafiny teknika, Alfred Randrialanja. Papa sy maman, tonga aho e! Hay, tonga ianao ianaka? Ary toa tara kely izany fa naninona? Misy vaovao mahafinaritra ka. Misy vaovao mahafinaritra koa? Izany ny anton'izao fahatarako miditra kely izao ny fahatongavako isan'andro fotsiny. Hay ve e! Rainao mbola tsy eo mantsy fa angamba efa ho avy any izy eo. Ary Njaka kely koa angaha mbola tsy ao? Efa ao ambony ao izy ka. Mamita ny devoirany fotsiny rahariva izy dia hisakafo tsika angamba afaka fotoana vitsivitsy. Asa kelikely dia ho atambatra isika mianakavy. Ah, ok ary aloha hiantso an'i Njaka dia miandry an'i Papa isika avy eo fa misy resa-dehibe tiako haboraka aminareo telo mianaka miaraka amiko. Fa zava-dehibe inona izany ry Toky a? Marina tsy ianao koa dia efa mahay mampiresaka ery ko. Ohatran'ny toa tsindrin-taona be mihitsy aho izany ka. Maninona moa raha lazainao dieny izao fa efa liana mihitsy aho e. Fantatry maman eo ihany izy fa aleo aloha hoa dia efa hiantso an'i Njaka hoa e. Lasa aloha hiantso an'i Njaka. Njaka! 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 Ahoana e? Avia amin'izay hisakafo e! Ho avy e! Fa misy inona ry Toky e? Aiza koa izao izay sakafo masaka eo? Tsy mbola vonona akory. Zoky kosa hoa dia mandainga sy mamitaka e! Manadala foana. Chut! Chut! Moramora sao dia henon'i maman. Raha tsy atao an'izany tsinona ny zaka dia fantatro fa tsy hidinako. Andolo midira aty e! Miandry an'i papa sisa. Izany angamba rainareo rankizy? Ie, iny tokoa izy iny. Masaka avy ramatoa. Efa tena refina mihitsy izany ka aseho amin'izay ka. Efa vonona ka. Idirana hono ato amin'ny salon fa misy resaka tian'i Toky ambara amintsika hono e. Amintsika telo mianaka mihitsy hono ka asa izany na inona na inona. Resaka inona Ravola? Kely iny koa manadala. Tsy mahalala olona noana sy efa reraka. Ianao ty koa. Zava-dehibe re hono izany e! Ianao sisa no nandrasanay alohan'ny hisakafoanantsika. Midira re ianao fa efa miandry eo izy roalahy e! Resaka inona letsy izany ry Toky e? Mipetraha aloha nareo mivady e! Zay. Ka ento ary ity teninao fa efa liana izahay. Zao e! Araka ireny le anatra maro sy fitezanareo mivady anay hatrizay ireny dia hitanay fa nahasoa ary dia narahanay antsakany sy andavany tokoa. Ka indro ankehitriny an, asehoko anareo ny porofon'izany. Indro. Mizara bulletin mantsy izay. Tamin'ity taom-pianarana telo volana voalohany ity. Izay ange no nahatara ahy ry Mama e! Io tokoa e anaka! Andray izany hafaliako marina. Inona koa ary ity ataonao? Tsy vakiana mafy fa eo no. Firy ny totalin'ny isa ary laharana fahafiry? Omeo aty hoe ry Mama ho vakiako. Indro ary e! Izao ry Papa, total des notes 169 sur 180. Rang premier sur 40 élèves. Oay, mahay be an! Raha izao anaka no voatananao foana dia inoako fa tsy hanahirana anao mihitsy ny haka ny baccalauréat afaka taona vitsivitsy. Etsy horohoko izany sombinaiko izany aloha mba ho mariky ny fisaorana sy fankasitrahako anao ary famantarako lehibe amin'ny lohan'ny ray aman-dreny. Eny letsy ry Toky a! Midibo-kafaliana tokoa amin'izao ezaka nataon'i Mba izao. Ho rehareha sy voninahitra iray aman-dreninareo anie izao fanajan'i se ny anatra izao. Ary irina hitohy sy hiarahan'i se indrindra indrindra ry Njaka. Faly ary Ka marenina aloha lahy, mbola tsy tapitra ny teniko. Koa ho fiarahabako an'lah dia manoroka an'lah koa rain'lah. Tafita hatramin'ny farany aho. Faly be ary Toky a! Tena faly mihitsy aho marina e! Tapahan'i Papa moa ny teniko teo ary tsy manan-ko lazaina afa-tsy ny habean'ny hafaliana mitafotafo ato anaty aho. Dia marahaba an'i Sia ry zoky a! Humm. Fitaratra ity ary hitarafako ny lalan-kizorako. Ny anay mantsy amin'ny zoma vao mizara bulletin-ko. Misaotra ry izy telo mianaka a! Dia averiko amin'ny zaka kely koa ny Frarisoa e! Izany zandry kely e! Eny e! Misaotra ry Toky a! Ho hitanareo eo ny ahy amin'ny zoma e! Ka ianao anaka, inona moa izao no angatahan'i se aminay mivady ho tanterahanay mba ho falim-ponay? Lazao izay rin'i se e! Izany tokoa anaka! Tsy hitsitsianay vola sy aina koa izany satria tsy nataonao fotsy rora izahay. Ka lazao izay valisoa angatahanao fa mino izay e! Tsotra ihany ry papa sy maman ny angatahako aminareo a! Tsy atolotrareo ahy izao fa nirina. Ny ondrana any ivelany aloha dia dia ny handefasanareo ahy any am-pita ahafahako mikatsaka sy azahoako mampitombo ny fahaizako hatrany satria io moa ny harena. Mba hanasoavako an'ireo mpiara-belona amiko eto Madagasikara any aoriana. Ho hitanareo fa ho tohizako hatrany ary mendriky ny anarako hoe Toky dia ho toky azonareo zohiana hatramin'ny farany izany fampanantenako izany e. Eny ary anaka. Ajanony letsy ry Njaka izany hira izany a! Mankaleo! Toky kosa e! Hira mahafinaritra sy malefadefaka izany ve dia ho tapahako? Aa! Avy aloha andeha ka! Tsara ange izany hira izany e! Tsara angaha? Toky ihany taloha no nilaza hoe tena mankafy azy ary natao amin'ny kasety mihitsy arako. Izao dia lasa tsy tiana indray? Aa! Avy aloha andeha fa tiako izany ka! Ranjako toy ny koa rangaha ohatran'ny olona tsy ilazana. Vonoy hoa fa aleo andefasako kasety hafa. Zara aza mba nampindramin'ny spain an'itony anonako. Zao mbola ady ny andro fotoana fialan-tsasatra dia mbola tadiavin'ny ranjaka hihaino hiram-pivavahana foana hono. Tany am-piangonana ninkeo maraina efa nivavaka ka tsy efa ampy ve ny hira masina tany e? Zao ka mbola hihaino hiram-pilazantsara, hiram-pivavahana foana. Nareo kosa e! Ka ao anatin'izany anie tsinona no ahitana ny lalana mahasoa mifanaraka amin'ny lalan'ny Tompo e! Inona anefa ny maha kristiana raha tsy hihaino izay toriteniny? Mankaleo zany e! Tony zao ny hira tokony henoina amin'izao androm-pialan-tsasatra izao, henoy tsara ange ny firefiny e! Inona koa izany hira mikorontana mankarary andoha izany e? Faty hiram-bazaha izany ve dia mba tiako? Zany zao le ty ny hira malaza a! Rehefa te haharaka ny revin'ny ankizy ankehitriny ry Njaka dia atao izay hikelezanay no tia ny hira vaovao a! Hum, ajanony izany fa sao mahalasa adala eto ka! Tsy mba misy hira gasy malefadefaka ary ve rehefa tsy tia ny hiran'ny filazantsara toky e? Oh! Tena misy tokoa! Lasa aloha ato amin'ity kasety ity indray misy raha zany no tadiavin'ny lahy. Hiranay mantsy izy ity. Henoy fa ity kosa angamba mba tian'ny lahy. Dia rahantsika mino izy ndao anie. sao ianao maman eo ka. Hatramin'ny oviana koa tokony mba mahalala an'izany e? An? Tsy mbola te handre an'izany aho fa ajanony izany ka. Oh ye, mampiomehy ty elah ty ry Njaka ka. Aza mikorapaka be ohatran'izany moa e. Zany no mahavoa antsika ato an-trano ato anie e. Tsy misy afa-tsy ny kasetina hira filazantsara ihany ka. Aiza moa ko tsy mba heno hira malaza amin'ny radio sy ny ankafizin'ny olon-drehetra mihitsy. Aa, mba tokony hiova ihany fa mahamonamonaina ny meno ny efa mahazatra ny sofina e. Ee, ze lalan'i papa sy mama ihany no arahantsika e, fa mahasoa izany matoa tsara toy izao ny fiainantsika. Ny hafahafa anie toko izany e. Tsy te heno an'izany aho fa andeha aho ka. Eo Toky irery miheno an'izany kasety sadasada nampindramin'ny naman'i Toky an'i Toky izany. Aa, lasa aho ka. Dia koa mandeha. Lasa mihitsy aho rangahy. Eny ary rankizy fa dia vita iny ny telovolana faharoa indray. Nahitana izay lesoka tokony ahitsy amin'ny fahaizan'ny tsirairay na ny ezaka tokony hasondrotry ny nahazo vokatsoa. Indrindra ny hitazonany main-toerany tsy hivarina. Mipetraka tsara daholo aloha e! Mipetraka tsara daholo fa aza misy mihetsiketsika. Ahafahako manamboatra ny tondra ny fampianarana ho amin'ny tsirairay hitomboan'ny fahaizanareo. Betsaka mantsy no tsy tonga tamin'ny fotoana nilazako hamerenana ny bulletin-nareo ka hum! Aa! Hendry tsara daholo aloha androany fa mangina tsara a! Oui madame. Fantatro ny antony. Tena tsy eo ka ao aloha dia Ah! Tsy eo ireo mpitabataba. Tena marina izany. Tapaka ny teniko teo aloha fa tohizako avy eo e. Tsy tonga indray tokoa angaha Kitty e? Ah, teo ihany izy madama tamin'ny fidirana fa. Sss, mangina ry Soso a! Maninona? Tsy mbola tonga mihitsy mantsy izy tompoko androany. Sa, sady izany moa letsy ry Lova? Aa, za indray aloha dia laza ny marina e! Tsy mba haiko sy tsy tiako manko izany mandaingalainga izany. Maty andro a! Tena tsy misy mety manampy ahy ireto ankizy ireto mba hifidy amin'i madama. Tsy maintsy ho sirika eo koa izao ry Toky tsy hita eo io. Hanome letika mihitsy ireto Soso sy Lova ireto ny toetra miana-kendry. Izao re no izy madama ô! Mihaino anao aho. Tonga teo mihitsy i Kitty tamin'ny roa latsaka kely fidirana iny. Ary nitarika mpianatra vitsivitsy izy hiara-hiditra aminy. Ah, izany mihitsy kamo no marina madama a! Za koa aza notaritiny fa tsy nety aho handeha hijery an'izany film X izany any an-trano moa. Tsy fantatro izany na dia nolazain-dry zareo fa hoe tsara aza. Fa inona kay izany madama? Hatramin'io tovo io nanambitamby ahy handeha any fa aa tsy nety aho. Ah, tena marina mihitsy ny anao ry Soso. Izao no lazaiko aminao an, raha misy mitaritarika anareo amin'izany dia aza mety fa mbola tsy azonareo atao anie ny mijery an'izany e! Tokony handray andraikitra mihitsy anie ny tompon'andraikitra amin'ny fielezan'izy ireny e! Raha izany no atao hoe fandrosoana dia fandrosoana marina ny tanora ankehitriny any amin'ny helo. Ndry. Ary maninona ny tovo ny toa ny boky manao matso manohitra ny marina lazain'ny ankizy teo? An? Inona ny antony? Tsy tsy izany re fa tsy nahita maso an'i Kitty aho androany. Fa andaingo Tovo e! Izay telo dahy mihitsy no namono lakilasy androany. Namono efitra fianarana hoe nareo? Eny tompoko. Ndry. Fa tsy Kitty tokoa moa no tokony nitana ny lakile e! Ndriko nahoana lazain'i Tovo fa tsy nahita an'i Kitty teo izy? Izany indrindra mantsy madama. Anjaran'i Tovo anefa no mamono lakilasy androany. Toa izy koa no chef de classe eo amin'ny vehivavy ko. Dia amin'izay dia manao lombo manga sady mitarika ny rehetra hivarina any an-kady. Ah! Dia ireny ve rankizy no mahafatifaty anareo ah? Tsy efa hatramin'ny herintaona nareo no niray kilasy taminy ka dia mbola fidinareo filohanareo ihany izy hatramin'izao? Ka izy anie no nisolontsolona sy nitory teny e! Ary ilay mpampianatra nandray anay tamin'ny voalohany koa tsy te hahalala izay hevitray be sy ny maro mihitsy fa maika koa angambany izy dia ireny no voatondro. Ireny izy e! Ireny ka! Ny chef de classe amin'ny lehilahy koa angaha? Dia voatarika koa ve? Asa daholo. Sa tsy sahy manambara ny amin'ny tompon'andraikitra izay fihetsika tsy tsy mahomby nataon'izy ireny ianareo e? Oadray madama. Tafaray mitovitovy ka may ny tanety e! Ahoana tsara ve ry Lova a? Ary mba iza moa le io e? An? Iza moa fa tsy Toky e! Angaha moa hitan'i madama io ka lasany daholo. Asa nisy ferme mianadahy moa izy zay no lasany? Fa ny mahagaga dia i Toky tsy mba nandeha e! Ka te te hanatra tsinona ka. Voa daholo marina ny ankizy amin'ireto sosoa sy lova ireto. Nofy mihitsy rangahy tanana ireto. Marina tsy hanongany ahy eo ireo. Mahagaga tokoa. Inona no tena tsy nandalanareo ry Tovo ka nefa ireny no tena namana sy taritarinareo raha tsy diso aho an? Nony tsy nety nandeha akanjo madama dia hoy ry Tovo tamin'izy enina lasa hoe hijanona koa hono izy fa tsy te hitan-jiro any raha izany. Atao inona koa hono labozia amin'izany dian-dry zareo amin'ny andro atoandro be izany. Zato fiteny adaladala nareo mianakavy eto e! Inona no dikan'izany ry Sosoa a? Tsy fantatro koa. Mba inona loatra izao fiteny adaladala ataonareo izao e? Tena mandreraka tena mamoa-doza mihitsy marina e! Mahasosotra mihitsy ny mihaino azy. Zao ange madame e! Ahoana indray? Io tovo io ohatran'ny varimbariana amin'ny sosoa izay e! An? Lova koa mahasosotra. Hita Tsy fa. misy an'izany kanfo madama fa za tsy te hinamana amin'ny Tovo sy ny tariny fa i Lova ihany no tiako a! Eny ary e! Ataonao ahoana koa moa no fiaraka amin'ny olona tsy mitovy toetra aminao sy fitaizana mitovy aminao e? Sao ry taritaritay mitoetra ratsy ny aina ianao? Fidio ihany rankizy izay mba ho namana a! Marina be mihitsy an! Ahoana koa ary natakaran'ilay lova fa sidaka amin'ny sosoa? Sao dia ny tara no mihatsara velatsihy eo reto? Zenona koa dia. Eny e, fa mangina daholo aloha fa manina ny fampierikerika mifampibitsibitsika eo fa izao e! Miverina amin'ny teniko tary aloha aho an, dia ny tokony efa amerenareo ny sisa ny bulletin, indrindra ny an'ireo tsy niakatra androany, iza moa ireo ilay tonga androany ireo? Ary aza mifampierikerika eo moa e! Sa ambany ireo naoty etsy andaniny na ny filaharana ka tsy sahy nasehon'ny ray aman-dreny asiany sonia? Tandremo tsara a! Tandremo fa rahampitso ny farany andraisako azy an! Dia ilazao ireo namanareo ireo ry Tovo an! Eny tompoko. Ianao koa ao anatin'izany an! Tsy izany ny ahy fa adinoko fotsiny ny nitondra azy androany madama. Ah, io indray rainilainga. Eny ry Soso, tena rain-dany tokoa ity ka. Atsaharo kely ny vavanareo an! Ahoana ny revy ry Toky a? Efa baraka daholo ny tany rehetra. Izy ilay kisa aloha mi-pratiquer io tohian'ilay vao nojerena teo e. Izaho tena lafadavatra fa zareo teo tsy tiako. Mandeha ho azy io ry Kitty a, eto mora fotsiny. Tsy efa betsaka izay vita teo izay e. Toa ve mbola mitady e? Rasolo. Nareo marina. Orque-nao izany ny androany a? Zao ihany ny tsarovy ry Kitty a, nisy fahana ny zava-drehetra. Ny acolyte iray koa tsy teo ka tsy vrai-ko. Iza indray izany akama bonina lazainy toa izany e? Toa e. Riko anie toujours miboss, mazoto be e. Ka nofa kosa anie ny fidingan'i Kala Sosoa e! Mba nantenain'i Lery haniry nakaty kanjo nampivandravandra ny tompony. Tsy hita anomezan-tsiny an'i Tovo aloha izao e! Mba ohatran'izay amin'ilay sipa izy nefa tsy asian'i Kala Sosoa sira akory. Ka i Kala Sosoa iny ve no mampiry tany Lery e? Aleo fa tadiavantsika ny tena mantsy Lery raha izany no anariany ny reviko. Sipa ve no tsy misy raha rainy tsy tia? Bandy ohatran'ireny koa moa rangahy ry Tovo ka mody mitsatsaka ohatran'ireny ko. Tss! Sady beau gosse ny gabany. Sûr fa raikitra izany ny hanampy azy e! Fa andao aloha hanadio ity trano mikorontana ity fa ilaozan'i Toky irery eto ve aho e! Jereo ny fandrianan-dry Baina sy Bôfy. Oay! Mbana ny divan nakisaky iray sy vanony ireny amin'ny gorodona jereo. Aa! Ampio aho aloha sao tonga eo ny mpiraka mibaingo hoe inona ny saina tato ka! Haingana ary e, haingana. Za koa maika dila sao dia rakatra hoe tara vao tonga any am-bovoka hoe be question eo ka. Tsy ny boss angaha e! Zay nge e! Zao ah, ny antsika atao milamina ny mouvement rehetra. Sa ahoana hozy toi? Ara-dalàna hein! Mety zay ka hikisaka ve ianao e? Milamina tokoa. Efa milamina tsara. Hum. Fa zao aloha no tadidio e. Tairo kely aloha le hataremantsika e. Eo ary e! Oay! Betsaka ny revy a! Ary tsy mety vita. Kanefa ny akama tsy maintsy tarihina. Aleo farananao ny androany ry Kitty a. Manaraka indray manao misimisy e. Sûr ary e. Dia efa ianareo izany no fitaratra amin'izany a? Vita ny androany? Ok. Bonne nuit Toky. Bonne nuit. Dia avela handeha amin'izao koa sa ve le bandy kely tsy mba mihina bijou akory. Aa ka efa leo aho teo. Efa betsaka ve ry zay ho ary toa. Izy koa mba entina faraparana mirevy anao rehefa midodo e. Ataoko an. Ay Toky o. Ilay akanjo fa mamy a. Manofisa ary e. Radem e. Manahoana ry Tsamy e? Avy mi-boss ah! Manahoana Toky e? Fa taiza tokoa ilay izy no tsy niakatra nianatra androany hariva e? An? Inona koa ho'a ry zany jeu anareo zany e? Be adikadina sahala amin'ireny goms ireny. Sady jeu contre be amin'ny anay anie izy zany e! Stop bonne e! Reveo manja letsy fa mba cowboy ihany ny tena a! Ahoana daholo letsy zany be marikoriko loatra zany an! Fa nga efa niova ny voambolantsika malagasy no eo an'izany? Le ty koa efa sahala amin'ireny ratrasoara be ireny, mahay mampiresaka ss ovaio amin'izay hoa ny jeu Ralova a! Hum zao no izy e! Ataovy resaka montre no fanaovana fa raha tsy zany hum de ny lalana mody no asiako olona. Eny indray ary ko! Atao ny sitrapon'ny lava a! Ka ialahy ange mahay an'izany ihany ka maka randrana tsy manendrika an'lah e! Sady manambany an'lah sy ny momba an'lah manontolo. Ekena hoa mba tsy hifandirana izany fa zao eh ahoana sy ahoana ny vaovao ampianarintsika ao? Ahoana hozy i Rakrifotra? Iza koa ity izany Rakrifotra izany e? Tsy misy an'izany amintsika e! Fa Madame Rahelisoa letsy ry tsam, oay azafady, letsy ry Lova a! Iza no tsy mahalala an'izany surnom izany eo amintsika ka! Hitan'lah tsara izy iny mikirifodrifotra iny ny fihetsiny rehefa mandeha na manazava lesona ko tsy mety. Tsy za lesy no mahalala an'izany fa ialahy isany izany e! Mba hampianatra ve lesy dia tsy asiana hasina toy izany nefa manana ny anarana fiantsoana tsy mendrika azy izy? Olona manasoa antsika koa nge izy e! Raha ho lazaiko azy ka ataoko hoe elah io ry tokony nalena izany ho an'ny mpianatra rehetra dia ahoana? Elah koa letsy ry lova a! Fa inona hoa ny vaovao tao androany an? Moka hoa iny rehefa tsy tian'lah fa tsy averiko intsony. Izao e! Misy mpianatra vaovao vao niditra ao aloha e! Inona ity sipa sa bandy? Izay indray elah sy ny tenim-potony lah! Sady tsy tapitra akory ny teny dia efa mitsatsaingoka. Eh, ity koa tena izy. Mpianatra zazavavy lesy a. I Marina no anarany. Manjamanja tsara tarehy izay izy sady hendry a. Hum. Ontss. Manja. He. Aleo hejerina ho an'i Tovo izay. Hiakatra i Bozy kely indray aloha hanodina an'io sipa io ao akama raha manaiky izy. Dia ity koa lesy ny vaovao iray hafa. Eh, ahoana? Mba ny momba anay ngitika lazaina e! Izany mihitsy izy ity e! Ary teny ho ratsy fiafara angamba raha ny fandinihiko azy. Ratsy ahoana lty? Ie. Lazao hoe, ny ahy zao ny ato an-tsaiko dia ny hianatra tsara amin'izay ko sy mba hilaza indray inona lty? Lazaiko? Hum. Voaray ny anaranareo mingitrika fa nanapa-kevitra madama Rahelisoa fa hoe. Hoe ahoana fa toa tapahan'lah? An? An? Iny eny madama ka aleo handeha aloha e. Izy angamba hilaza amin'lah izay zavatra rehetra mitranga. Tsy haiko mantsy efa noteneniny tsy hiresadresaka aminareo intsony ko. Sao bedesiny eo koa raha tratrany eto. Lasa lesy ry Toky a! Veloma ialahy. Eny lesy e, sur e, sur, sur. Aleo koa aloha hiafina ity letsy. Tss. Loza fa tsy tazako koa ny voan-drakirifotra ataoko. Aleo aloha hialana ba kely dia Toky! mbola. An? Tratrako ianao an! Aza miera intsony, voa haingana tao! Voa haingana tao a! Madama marina, azafady fa tena tsy hitako mihitsy ianao fa tsy hoe niafina anao izany aho ka, saika hivoaka tato aho mantsy. Dia mbola mandainga indray ianao ry Toky a! Ianao sy Lova izao no nijery sy nahita ny nahatongavako teto. Ary iny Lova iny koa tena saro-tenenina mihitsy a! Efa noferina tsy hiresaka amin'i Tony intsony izy. Mahita amiko iny rahampitso any an-tsekoly. Ary maninona moa ianao ry Toky no tsy niakatra androany? Inona ny antony? Ah, mba ny raha ny papa sy maman anay aho andeha. Aza tohizana intsony izany ebobo izany fa mankaleo ahy. Sady tsy voa androany ihany akory ianareo no tsy niakatra nianatra. Asa nisy enina mianadahy angamba ianareo no voamarika androany tsy tonga teo? Misy izany hoe film X izany sa? Hein? Ka ahoana no tsy miteny ianao e? Fantatro dia fantatro anie ny ataonareo ry Toky e! Tsy, tsy, eny madama, marina izany. Mifona re e. Aleo tsy, tsy lazaina any amin'ny. Eh, eh, ny fanapahan-kevitro tsy ho ela dia ho voarainareo soamatsara e. Ho fantatry ny ray aman-dreninareo fa miala any an-trano mianatra ny zanany kanefa nilaozan'ny boriaka mandany andro amin-javatra tsy misy fotony. Tsy hahasoa azy akory izany any aoriana any. Tsy mahary voky eny amin'ny andro ny fotoana tokony hahalalana ny fiainana fa manandrakandran-doza. Hein! Dia ho hitantsika eo moa izany ko! Madama! Tohizo tsara ny ditra e! Tohizo Aoka tsara! moa e! Tohizo tsara e! Tohizo tsara e! Ooh! Saro-pisaina Rasipa. Tsy hisy ve izany miala an'izany? Raha marina dia efa miady toa io Ratovo a! Mihetsika fa izaho aloha mitazona fotsiny dia manampy tosika avy eo. Oay loza, tampoka ity. Amam, inona no kaoziko amin'io zao? Aza malaky misidina ohatr'azy aloha e! Ianao indray ve no torovoanjo adina amin'izany e? Betsaka ny morse azonao aroso amin'io, ohatra ny manasa azy hiara-hikosika amintsika amin'ny sabotsy. Manao ahoana nareo? I Kitty sy i Tovo moa? Manao ahoana Marina? Manao ahoana? Izay mihitsy ry reto ka. Ahoana akia? Rehefa mifampiarahaba aminay akia dia ataovy hoe hello a! Io no mba mahafinaritra mihaino azy sa? Eny ary e! Averiko izany, hello nareo! Izay izany? Ie, ara-dalàna. Atokisako hoe tena hainao an! Ka ity ry namanay ary ianao ry Marina a! Eny e, namanareo anie aho e! Namanareo vaovao rehetra ato am-pianarana, tsy misy asiako avakavaka e! Ha! Mety mora ahodina ihany ity raha izy mifandinika. Saim-ba be izy mantsy e! Aza ariana ny tombontsoa Ratovo a! Eny e! Tairo amin'izay ny morse fa sur hafanako io. Ka andao amin'izay ary hianatra isika ry sao tara eto e! Aa! Antonony tsara ny fandehantsika izao. Marina, tsy mifampihafahafa isika a! Eny hoa! Raiso ohatran'ny efa namanareo ela be aho. Izaho koa tsy hafahafa mihitsy e! Izao ary e! Andeha hikosoka izahay amin'ny sabotsy ka ahoana? Afaka ny miaraka aminay ve ianao? An? An? Haninona? Hikosoka? Hikosoka hatrany ve? Angaha misy fandraisan-dalao ohatr'izany koa raisin'ny mpianatra ato amintsika? Aa! Hitovy koa tsy mahay milaza azy e! Ny hoe hikosoka na hanitsana akia ry Marina dia andia hibomina izany! Andia? Eny e! Eny e! Mba ho fiarahantsika voalohany ange izany e! Izany mihitsy! Sady ho fanondrahana an'izany an, arrosena io fiarahantsika voalohany io ity e! Dia mba hifankahalalana tsara koa. Mandeha Marina a! Atokana ho fiarahabana an-dry namanay izany. Mahay mampiresaka koa k'ilay Kitty ity. Ka raha te handeha aza aho anie fantatro fa tsy ho avelan'i dadanay sy neninay. Izany ve? I Marina angaha hiteny hoe andeha? Fikaina tsotr'izao ohatry ny ataonay ka! Ny ahy aloha tsy olana fa ny anareo sisa tsy fantatro e! Tena faly be izay raha mba handeha ianao e! Atoronay fika bonne sady mahomby ity an! Ho lazaina amin'ny akama hafa koa, ahoana? Ohatry ny hoe ahoana anefa hoy Ratovo ka? Hoe sady atoandro sy alina isika eny foana. Ny atoandro ao amin'ny caveau fa misy bal des jeunes hono ny sabotsy dia ny alina isika mikisaka any amin'ilay efa nikaozian'i Toy iny e! Ka fika ahoana tokoa aloha fa sao dia mora fantatra ka tsy misy afahana e! Tena namana mahafinaritra kindry ity ry Marina a! Lazao haingana ry Tovo hiadiana hevitra fa sao tetika fast ka tsy lasa ka! Fa inona koa ity hoe fast ry Kitty a! No fa na ratsy izany e, tsy mahomby! Zao le izy e! Aoka mba hampihatra le morse ny soarasoara isika hoe manararaopaty. Azonareo ve ny tiako lazaina amin'izany e? Kaopy ahy e! Tonga dia kopiko tsotr'izao. Hoe lazaina fa misy maty ve ny ankizy ato am-pianarantsika na ny ray aman-dreny na ny reta-po aminy sa ahoana? Tena Ahoana e? intelligente ianao e! Ka ahoana? Tsy ratsy tokoa aloha e! Izany ve aloha no tena hevitrao teo ry Tovo a? Izay mihitsy e! Hum fa mba kosa aloha tsy noho ny ankizy ao am-pianarana no hozonintsika ho faty fa mba ny ray aman-dreniny e! Iny mantsy no tena akaiky ka tsy azo rian-dry bain'ny zbao fa nofikaina ry zareo. Sûr aho fa mila malalaka ry zareo e! Eny ary fa andramana indray e! Saingy tsy manome fanantenana anareo aho anefa. Ahoana? Ny ahiako mantsy dia sao izy manontany aty am-pianarana na mandefa miaraka amiko ny zokiko lahy. Tsy olana izany e! Anamboary taratasy izy ry Kitty a! Araka ilay fomba mahazatra antsika. Dia lazainareo izy hoe aty am-pianarana ny fotoanantsika iray kilasy, eo amin'ny telo na amin'ny efatra eo satria lavitra akaiky ny toerana aleha, ary vitsivitsy ny solontena voatondro hiandry faty ka tafiditra tao ianao. Tsy misy olona hafa mahazo mandeha koa hoe fa voafetra ny isan'ny antonona ny fiara, satria izany atao hoe misy table hitondra e! Ka ahoana, raikitra? Raikitra ary e! Manaiky aho mba hinoako aminareo fa ho namanareo ary sipa tsy mihafahafa e! Ok izany. Dia ilazao an'izany koa ireo taritary hafa hita fa ho sahirana tsy fahitan'olona a! Ny tompoko io izao no tsy fantako ny ahoana. Raha ny fahenoana ireny manko dia raha manidy mafy anaty haizina ko! Tsy hatsiahy nefa a! Ramatoa a! Hafahafa. Inona Rafidy a? Inona no hafahafa lazainao ity e? Tsy mazava amiko. Humm. Ohatry ny mahatsikaritra fiovana ato amin'ity rivopiainantsika ity. Marina tsy mahamahana ahy. Inona no avy eo nefa e? Fiainana misonoka sy mahafinaritra izao ny antsika ko no milaza zava-mahatsikaiky eo ianao? Moa tsy latsa-bava aza ireo iray tampo amintsika amin'ny firindram-piainantsika? Ny fitiavantsika roa tsy mbola nisy tsipìka hatramin'izay 18 taona nivadiantsika izay. Miaina ao anatin'ny fiainana kristiana isika, mivavaka sy manompo an'Andriamanitra amin'ny fo madio. Ny zanaka roalahy indray sady hendry no mahay ary mampiaiky volana azy ireo daholo izany. Ka inona indray? Moa tsy izay no tadiavina dia anirian'olona fa tsy ny haniry olona? Eny hoa Rahoky, fa tena izany tokoa moa ka anio. Eh? Nefa hoa. Ahoana tokoa? Toa ny lafy tsarany ihany hoa vao hitanao sy hitan'ny olon-jato e. Fa raha tena mandinika, indrindra ianao, dia mety hahita ny lafy ratsiny. Hitako fa toa mipoitra misoko mangina mantsy izany. Ee, aza manoditra eo re ianao rangahy a! Maninona anefa izany dia efa mahavaky loha anao izany e? An! Maninona anefa no tsy ambara ahy e? Ka ny momba ny amin'ny zanatsika re? Mandiva ny ankizy ka! Zaza mahay sady hendry ireo ka maninona izy izao? Ary deraiko mihitsy aza izy ireo satria mankatò ny anatra izay ataontsika mivady. Ataoko fa mahasoa azy ireo ny fitaizana omentsika azy. Tsia ramatoa, tsy mahay mitaiza isika na mahay fa tsy feno sy tsy araka ny tokony hisy. Toa nentintsika toy ny fitaizana natao azy fony kely. Na dia efa manakatra ny fahafito ambinifolo taonany azy Toky ary efa handray ny fahaefatra ambinifolo taonany Njaka. Ianao koa Rapi dia mahita fanakianana be loatra ka. Raha ho an'i Njaka eo amin'izao taonany izao aloha dia mino aho fa mbola madio saina iny zaza iny satria hitany fa antonona azy ny fomba fitondrantsika azy. Saingy atsy aoriana kely dia hitompoako teny fantatra mihitsy fa hitoriako izy raha mbola tsy ovana izany. Tokony hiova isaky ny hisondrotan'ny taonany re no tokony hanabeazana azy raha tiana ho olom-banona izy any aoriana any. Izao aloha dia ekeko ny fijerena izay rehetra ataony, ny fianarany sy ny nanerena azy hifantoka amin'io ary nivavahany ka tsy hizarazara amin'ny sainy ankoatra eo. Dia toy izany koa no nataontsika amin'i Toky, eny fa na hatramin'izao aza. Ka izay anie no efa nahasoa azy ireo hatramin'izay ary izao hitantsika izao ny vokatsoany ka inona indray ary e? Humm. Fantatro fa vokatsoa sadasada ihany izany. Ho an'ny Njaka no azoko tsapaina fa mbola nahasoa azy. Saingy atsy ho atsy angaha rehefa hihazo ny taona faha 16 iainany izy dia tsy antonona azy intsony koa. Fa ny amin'i Toky kosa izay tena ventin'ity resako ity. Maninona izy izao ka? Koa niarahantsika rehetra nahita anie ireo ezaka nataony hatramin'izay ary nitera-bokatsoa ireny e! Aa! Ianao ity dia efa be lazao indry ka! Nendry tsara anie ny ahy ireny zanako ireny aminao e! Mahasosotra ahy ianao. Dry. Maninona ka? Tsy mba miezaka ny hahazo ny tiako holazaina aminao mihitsy ianao. Faly manompo fatratra ny hevi-dravinao. Mahasorena. SG, Ianao no maniry tena saro-javatra eo ko no tsy hitako mihitsy anie izay antony tokony hilazaonao fa misy fiovana eo tsinona ny ankizy e! Omeo porofo ary aho. Izao ary aloha e. Tsy mahataitra anao ireny zanakao lahimatoa toa manjary bebe namany ireny ary dia efa sahasaha misiotsioko miantso azy eto mihitsy e! Maninona moa? Ary inona no olana amin'izany? Moa tsy lalana iraisana ny azy mankany am-pianarana? Ary raha mandalo maka ny boky eo izy, inona moa no diso amin'izany? Ary moa izy mba sahy mampiseho aminao ny devoir-ny toy ny taloha firy intsony izao fa dia efa manora-tena ho tompon'andraikitra amin'ny fianarany manontolo izy? Dia toa tsy misy mampaninona anao intsony izany. Raha miezaka ny hikaroka izany aho dia tsentsenanao fa atokisanao ny fahaizany. Tsy heveranao hanadihady firy intsony aho fa efa revo tamin'ny filaharan'ny tanany voalohany indroa anao dia mikipy mampanara-po azy ery. Ka tsy ho avela kosa ary ve izy e? Iaraha-mahalala ny fahaizany sy ny fahendreny ary ny ezaka asehony. Papa sy maman, ohatran'ny toa miresaka ao ianareo izany e! Ny tenin'i maman farany teo izao no reko dia hamafisiko aminao ry papa ny fahamarinana. Izany ange io anaka e! Fa faharoa misy inona no tonga ato ianao? Ah, saika hira aminareo ary izy mivady. Raha misy inona indray lesy ry Toky? Tantely amam-bahona moa ity fiainana ity e. Ndry, fa misy inona? Satria nampisy fibalikan'ny masoandro dia indrisy fa madiva hilentika izany. Lazao lesy fa toa misy be safari ery e. Ny mampisy an'izany fitrangan-javatra mifanesy izany dia noho ity rahona mainty mitoto lalandava ny fiainantsika zanak'olombelona. Ialahy ve hitory teny sa haninona fa lazao tsotra e. Fa lozinina ity toa ty, fa lozinina ity adidiko ity Sombilahy. Ambarao fa toa mampitsangam-bolo izato filazan'i Lazato ka. Marina aza toa ohatry ny mampatahotahotra anay e. Aha, aha, tsy dia miankina amintsika loatra ka tsy tokony hisy haranondravina anareo ohatr'izao e. Ka inona ary e? Lazao haingana re fa tsy. Votiava mahatratra e. Ary eo anatrehan'izany dia tsy maintsy manatanteraka ny adidy sy ny andraikitra ny tapaka sy namana. Lazao re e. Misy maty ny ray aman-drenin'ny mpianatra iray ao aminay. Mampalahelo izany anaka. Ka ahoana? Hamangy ihany izany ianareo? Eny e, tsy maintsy mamangy saingy izay ihany fa voatery tsy maintsy hiandry ny razana. Oviana? Anio alina. Ka izay anie no iarahako aminareo izao e. Vao tonga amin'io aho mantsy satria chef de classe. Hono ary izy ry Toky, misy taratasy avy amin'ny mpampianatra? Ah, misy tokoa ry papa. Aoka re rangahy. Inona loatra e? Alefantsika izy fa andraikiny anie izany sady tsy maintsy mijery ny adidiny dia izao izy e. Ka hono anaka, amin'ny firy izany ny fotoananareo? Amin'ny roa aho ny hiala eto satria mbola hiaraka amin'i Madame Rahelisoa hijery ny tranon'ilay ranamana tra-pahoriana e. Lavitra akaiky mantsy no misy azy. Dia avy eo amin'ny efatra ny fotoanan'ilay kilasy mamangy. Dia misolo tena vitsivitsy ny miandry faty. Misy fiara ohatran'ny toa hoe hitatitra anay amin'izany fa aza matahotra nareo e. Miaro letsy e. Lavitra izany ralohan'ny jeneraly. Marina aloha izany Samira. Resin'ny fahaizan'ilay kely iny miteny fotsiny ny vadiko ka manaiky hatrany. Hum, dia aleo andeha amin'izao aloha fa tsy ho azo atao ny mifanditra eo imason'ny ankizy. Tena mahafinaritra be izany mandeha miaraka aminareo izany e. Marina tsy tamin'izaho ilay vao niditra tato no noheveriko fa any an-danitra mihitsy a. Mamirapiratra, mahafinaritra. Betsaka toy ny paradisa na dia mbola tsy hitako aza izany paradisa izany. Ity ireny a, tsy misy an'ireny aty ambony fa dia ohatran'ny tsy bien o. Hay an! Ary nankaiza koa ary izaho teo? Nefa izay ny hira tena vrai. Mbola tsy reraka tamin'ilay roka teo angaha ndry? Nahay mandihy ahy ilay troupe iny. Couple tena manja kosa aloha nareo tamin'izany e. Dia hoe raha nisy concours dia nareo roa voalohany. Te hianatra koa fa mba te hahay an'ity roka. Iny concours nge mahavoa e. Saingy jiolahy ampy fasina izany. Dia miara-mifampianatra. Bazar Soca Dance no tena maha titulaire azy. Ary ity house ity e. Andao andia dia jereko ny mpandria dia ataoko eo izahay hoe. Ry zalahy ireny ve tsy hiditra eo raha maheno an'izany e. Ndao ary e. Aha! Bonne ry malala. Mahay mandihy kosa kay Marina fa mody manan-tsafo a! Mba manarakaraka an-dRakity aho e! Fa taiza aloha nareo teo e? Dia navelanareo teto irery izay roa a! Aa! Mba ohatran'ny nisotro consomme-na jus de courage kely hoa e! Dia tsy nisy koa anefa angaha tsy loza e! Dia nalefanay izy mitsam mitady any fa mbola misy mpivarotra mivoana. Izay sy Tovo anie vao naheno an'izay dia nitsebaka niditra aloha e! Tena ohatran'ny mahafinaritra ny miaraka aminao ry Marina a! Tovo koa, nareo koa manao revy manja dia ankafiziko e! Tia mifamaly ô! Izay mihitsy! Tonga lafatra tokoa! Dia mba inona aloha no vidian'ry zalahy ho anay sipa ary e? Rehefa tonga izy dia ho hitanareo fa aleo aloha ho surprise e! Aleo aloha ho sireko any fa sao dia faory le hono. Lasa. Eh, ho aty toko rehefa avy eo dia eto. Tsy voizina aloha raha mivoaka tsika. Aa, sa mangatsiaka indry ry Marina? Aa, tsy olana e. Dia mouvement-nareo dia ara-poana e. Bonne hoa. Ndao ary voaka fa miandry eo ry Tovo e. Ndao ary e. Ah, tonga nareo? Izy efatra efa lasa niditra any fa za irery sisa miandry anareo eto. Noheveriko fa hilona be tany nareo. Ka tairo ary e. Efa nahazo ny razana? Efa afa-po hono izy e. Ary nitso-drano antsika hi-pince azy mba ho lafatra ny ambiance. Io ary ny an'lah ry Toky. Eo aloha ve lah zoky be e. Ah, ary aiza izay mba anay e? Tadiavinareo hangatsiaka i Berosoa be za zay e! Fantatro ny anay. Bex. Aiza le Bex e? Ohatray ity e! Dia mameleza ry Marina fa sambany ianao. Ireny ny an'ny gnain fa ny an'ny cowboy efa fantatrao ihany e! Tairo Sora aloha Ratovo a! Dia mahavitaka fa io no tena reviko amin'izy ity ko! Za koa letsy tena tsy mahatafidina raha tsy arahana an'io, tena tsy teliko mihitsy. Dia tiany ianao ry Kitty a! Dry, fa angaha Kitty koa mifoka? Ee, nampianarin'ireo aho akia dia latsaka am-boko aho. Ny an'ny sipa hono toa malefaka toa. Sao dia arandrana hono ndry e! Alefaso Ramarina a! Dry minina hoe eh! Ho hitan'i Toa fa hahita ny tena fahamanjan-dry Toa. Ok ve Ramarina a? Inona e! Omeo ary aho mba handramako e! Ka doy ary ny anao aloha e! Tandremo an! Eh! Aza mirotoroto be ohatran'izany. Zay ary! Tsotsotrinao ary e! Tsotsotrinao. Ohatran'izao akia ry Marina a! Izao. Aodoniny anie e! Aodony, aodony. Tandremo mandalo gara fotsiny ry Kitty sy Tovo a! Aza midina be ianao raha mitondra ahy. Aleo alefaka fotsiny e. Toky a. Jereo mety. Raikitra angamba. Mahafatifaty eo. Andray marina. Dia ohatrantsika. Tosan-dRatovo ihany angamba ny opération Lyritsika dia niarahan'izy roa. Mba ho mpifankatia mitovy longueur d'onde toa antsika koa. Enga anie. Marina a! Mahazo mamboraka aminao momba zava-nikofoniko anao ato am-poko aho ve? Hoe ahoana hozy fa efa arivo hatry ny ela ny ondana tondrozotra? Hoe tia anao aho ry Marina a! Za koa tia anao ry Tovo. Ka ahoana? Faly? Tsotra izao dia. Aoka. Aoka aloha mba azo ankafy ny hamamin'ireo molotrao ireo e. Te hifalifaly be aho izany. Te hikitika hampiseho ny hafaliako. Sao dia kitabe eto ary ianao ity ka. Ah, ndao isika hivoaka dia tohizintsika ao anaty daba ny hafalianao ny hasambarantsika. Mba ho azoko anao irery aloha androany e. Voaka ary teny an-toky aloha an. Ndeha hivoaka ho any anaty daba sisa. Ry Toky e, Toky e, ndeha hivoaka ho any anaty daba aloha lesy zay e. Sûr ve tsy hay be e. Feno ny candidat androany tsy hitako no miresaka be toy ny tsena ato am-pianarana. Mangina e! Mangina wa! Mangina daholo nareo. Ny an'i madama koa tss nony tsy ampy ny ankizy mimenomenona nony feno ka mbola izany ihany. Inona mihitsy ary no ataonay ireto e! Tsotra fotsiny letsy ry Tovo a! Rehefa tsy afa-mianatra dia azavaina ny antony tena marina e! Azavaina ihany koa ny antony tena mitombina e! Io indray ity! Izany angamba betsaka an! Miana-kendry mihitsy ity lova ity! Tsy mety miova amin'izany toetra ratsiny izany te ho deraina. Inona koa? Koa hita fa izany no marina ko! Ny langa moa tsy marina foana rehefa miteny e! Tsy misy afa-tsy ialahy no tompon'ny fahamarinana eto ambonin'ny tany. Toky a! Diniho kosa fa izany no izy e! Dia rehefa tonga aty am-pianarana indray dia tsy mila mitabataba loatra, aiza moa madama no tia teny foana. Ekena re tsy mba tsy hifandirana be loatra eto ah. Eny madama ô, mihaino anao zahay. Mangina re nareo e! Aoka izay ny resabe fa tsy misy ny milaza ny hidianareo hevitra eo akory. Ilaiko mihitsy aloha ny fahatongavanareo rehetra hifanazavana tsara. Ka dia samia maka toerana tsara henoy aho. Tapahako kely aloha ny cours a. Ary aza tezitra ianareo izay tonga foana fa tsy hoe tsy hahavita programme akory isika. Njay indray letia e! Hahita tsika androany. Maka rivotra koa lesy tsy lany force sy gidragidra ry sermon mihitsy. Dia aleo henoina fotsiny fa izay mipoaka eo dia tatazana e. Ila aloha nareo fa mijery be aty izy e. Kozy ratsy rangitra be izy zany. Isika koa nge fa cible foana e. Fantatry Rakrivotra izany ka izany no ivandravandran'ny toy izao. Eeh, ka i Naina ary izao mbola mampitabataba anareo ao tsy izao, indrindra fa teny fotsiny etsy retsy. Ino izao mbola mampitabataba anareo ao izao? Fantatrareo tsara fa noho ianareo no anton'izao fanapahako ny cours izao an! Mpanakorotana! Ka an-tananareo aho, izay voaantsoko eto dia mpanakorotana avokoa, ary ilaiko hamaly ireto fanontaniana roa ireto, Inona no antony tsy ianarana lava? Izay ny voalohany. Aiza ny fanazavana na ny porofon'ireo? Ny taratasy marina sy ara-dalàna avy amin'ny ray aman-dreninareo? Ny tsy maha-marim-pototra azy? Na ny tsy fahitana valiny dia efa nanapahako hevitra hentitra amin'ny hanitsiana anareo sy ny tsy hanembantsembanana ny fandoto iray tandroka ny madio hafa. Mihaino tsara a! Eny tompoko. Mitsangana ary izay antsoko. Neny lehilahy toa. Tsy ataoko hoe mangina moa nareo? Mitovy! Za tompoko. Oh, zay izany no seko mpanakorontana ko. Premier liste tsinona ny sosoa ka tsy izany tokoa ve? Reto tena miavaka amin'ny ankizy rehetra. Ah, narary aho tompoko ary ity ny taratasy tany amin'ny ray aman-dreniko. Apetrao ity hoe hojereko. Ity tompoko. Kitty. Za tompoko. Président lefy ity izy hoe. Maninona ary nareo raha tsy be vava ohatran'izany e? Aza raharahiana akia ny vavan'ny mpanaty ra-kena a! Za ndray madama dia tsy teto fa niaraka tamin'i papa sy maman tany La Réunion. Ary indro ny pasipaoroko sy ny taratasy manamarina izany. Dia izany nanapahana ny fianarana a! Omeo kely aty ho ao amariniko. Manaraka, Toky! Za tompoko, narary koa e, dia tsy nitondra ta. Tsy misy taratasy satria lainga. Hum! Ramatoa Marina. Za tompoko. Fantatrao angamba madama fa mpianatra vaovao aho ka mbola mitady ny sisa amin'ny fitaovana tsy azoko e. Izay no antony nanapahako indraindray. Ary ity ny taratasy manamarina an'izany. Eny e! Fa tsy ho telo na efatra andro dia hividy fitaovana foana an! Kanefa aminao aho afa-mandefitra aloha amin'izao e! Mandefitra kely aho amin'izao. Fa amin'ny aoriana raha mbola hitako hafahafa ny fihetsikao dia hein! Asiako fiheverana ny aminao. Mipetraha aloha ianao. Misaotra tompoko. Avy eo aho dia miantso ny hafa fa aleo aloha handinika kely ireto aho aloha angaha. Ianao ry Toky an, dia hita fa tena mikilavaka ka henoy tsara aho. Aorony ny entanao dia modia. Ary mangalà taratasy fiarahana marina fa raha tsy izany dia tsy manaiky ny hiverenanao aty am-pianarana intsony aho. Tsangana ianao dia lasa mandeha mody. Ny an'i Tovo indray. Eny madama. Tsy hitako izay endrikao toa mareforefon'ny aretina sady ity taratasy ity dia tsy sonian-drainao mihitsy. Ary miendrika soratra ankizy ny ao anatiny koa mino aho fa taratasy nambamboarinao ity. Tsia tompoko. Ny soratra aloha dia an'ny zokiko e! Ary ny sonia dia an'ny reninay. Lainga izany e! Tsy ekeko mihitsy ity. Hatramin'izay dia ny rainao foana no nanoratra rehefa tsy afa-mianatra ianao koa ahoana no mahatonga an'izany? Aorony koa ny entanao ary ny rainao no manoratra vao ekeko ny fandraisana anao. Lasa koa ianao mitsangana dia mody. Rehefa izay ve ny teninao tsy mety afa-po fa mila voatsiary. Ho anao indray ry Kitty dia efa diso fantatro ny fahaizanao manao hosoka ka tsy ekeko koa ireto taratasy sy passeport novainao daty ireto. Heverinao mantsy fa azo amidy za ty an! Manaraka azy roalahy koa ianao an! Ento ny entanao. Zay ny teninao? Zay mihitsy. Tsy hamela anay hianatra satria matoa nge zay tonga eto dia vonona amin'izany e, kanefa dia roahana indray e. Sao dia fetsaram-bela ity izany ry tovovavy an! Ianao miteny izany? Eto fitabatabanareo manakorontana ny hafa ange e! Izany no izy! Tsy miova hevitra aho fa rehefa misy ny taratasy marina na ny fanatonan'ny ray aman-dreninareo ahy dia miova ny teniko. Ary amin'izay dia mba miova koa ny toetranareo. Tsy maninona Lasa ary e! daholo ianareo Ianao ein! koa tsinona no tompon'ny fahefana eto ka! Sur e! Andao izany letsy ry Tovo a! Tombola ny congé-ko. Bonne e! Sur koa izany ny revy e! Aorony, aorony. Veloma Marina. Azao an, tsy hanaiky ianao isaky ny rafa. Hay! Za koa te handeha ry reto a! Tsy maninona e! Mba mihainohaino izay fatin'ny ankizy eo ry reto e! Ok, lasa izay. Ho aiza ny vavan'ireny? Dia mbola faly ihany nefa roahana. Hita hoe tena tsy mampihetsi-bolomaso azy akory izao. Hatramin'ny Marina avy hono no te handeha fa very namana. Voan'ny ody fitia ireny ka tsy ho afaky ny lalao vovoka irery eto ve? Maninona moa ry Marina raha tonga dia milaza hoe te handeha hanaraka an-dry zareo koa aho madama? Iza no misakana anao? Ataoko fa tsy handà madama. Ko raha rain'ity inona izany an'ity nga? Tsy ny fianarana no atao tsara fa maka ranondranony lava izao. Tony koa tena bandy tsy hita hoe ahoana mihitsy. Ary tsy ilaina mandrangitra eo fa manome krika e! Angaha? Lasa mitodika any fa tsy tsy aty amiko aty ny manala azy eo fa Dakar koa ity e! Tsy nahasirika ny nakatontsika azy ny tao a. Hitako ohatry ny mamahana be mantsy le vendeuse tery lavidavitra tery. Sao dia kobo ny mouvement dia paika-tsika mitsamboka. Za sûr aloha ary tsy ampy fa tsy seriny iny a. Sady raha kobony koa aloha efa nenjika aty fa ny elakelantrano betsaka afahantsika midila azy e. Humm za ohatry ny mahana ko. Ndao hanampy vitesse Ratoky fa oay! Ty koa ikala sosoa. Ah, tandremo sao be resaka eo io. Avy aiza ary nipoiran'ity teo? Ohatry ny avy tery amin'ny mpivarotra sa? Soa ihany fa nanara-maso lavitra ity ity hanome alerte raha misy focus. Calme fotsiny letsy a! Aza mivezaka loatra fa sao siriky sosoa eo ny pahantsika teo ko. Za tsy kiropaka intsony fa inona izao no mody cause-tsika aminy eo e? Eo aloha mody manjoretra amin'izay amin'ilay sazintsika tsy mahazo miboss e. Hello Soso! Hello toi! Manao ahoana nareo ry lahy? Ary inona no ataonareo ry lahy eto? Manahoana aloha izany tsy mianatra mandritry ny andro maromaro izany e? Oka re ry Soso a! Fa ahoana e? Zao ve ny ataonao anay rehefa mba voa izay? Aza manenji-dresy moa e! Angaha sitrapoko no nahatonga an'izao? Matoa nofidinareo dia angamba misy mahasoa an! Sady toa nahafaly anareo ery nge ny fandroahana anareo afak'omaly iny e! Henoko ange ny teninareo tamin'iny e! Pikelika ery fa hoe mitohy ny congé. Tsy izany indray? Tamin'iny voalohany iny ihany no niheveranay an'izany e! Mavesatra loatra izany latsa ataonao anay izany ka! Tokony mba hanoro izay tsara mba hataonay ianao. Hanarenanay ny ratsy vita hatrizay. Hanovanay ny dianay e! Izany mihitsy ry Sosoa a! Nanota ka te hibebaka ary hanitsy ny tsy mety rehetra e! Oay, tena miova ve ireto e? Ohatry ny mampalahelo tokoa ny teniny. Ary inona ary no nanirahan'ilay mpivarotra ahy tery hoe jereo ireny tovolahy ireny raha misy fihetsiny hafahafa sendra hitanao. Asa? Ahoana ry Sosoa? Toroy hevitra fa mba te hianatra amin'izay izahay e! Ka raha izany no tena fikasanareo, inoako fa tsy ianareo roa lahy irery angamba dia afaka hanampy anareo aho e! Hiteny sy hanazava tsara izao amin'i Madama Rahelisoa. Izany ve? Hangataka ny hanovana ny hihenan'ny sazinareo. Hampiaiky azy hiova hevitra afahanareo mianatra indray. Fa aoka anefa tsy hamitaka ahy nareo fa ahitsiko mafy raha vao mivadika an! Eny ry Soso a, tena mianiana aminao izay e! Marina e! Ary misaotra mialoha e! Hitanao anie fa sarotra mihitsy ny hamaha ny olana eo anatrehan'ny ray aman-dreniko. Sady efa mankaleo koa ity tsy mianatra lava ity e! Hitako. Tsy hita intsony izay aleha. Fantatrao fa tsy maintsy mivoaka mody milaza hoe hianatra kanefa dia mi-roule fotsiny. Tapi-dalan-kaleha ve e? Dia mifampilazà fa raha eken'i madama dia lazaiko an'izay hitako aminareo ny valiny e! Tadidio fa mpiantoka anareo aho ka raha tena miova nareo dia ho namako amin'izay an! Fa raha tsia kosa, alentiko mafy ary dia ho fahavaloko indray amin'izay. Mahatokia anay e! Ary aleo angaha ry Sosoa hisaraka eto isika fa ity Kitty izay nanao fotoana taminay. Veloma Sosoa ary misaotra e! Veloma Sosoa, misaotra Veloma nareo tsy fisaorana e! Ha! Tsy azoko mihitsy lahy izay tian'ilay mpivarotra ho fantarina. Tsy hitako tsinona izay fihetsik'izy roalahy hafahafa teo. Raha tsy tamin'ilay vao nahita ahy voalohany angaha? Kanefa noho ny fanenenany angamba no nahatonga iny. Tsia! Dia aleo rangahy manantona an'ilay mpivarotra dia fantarina marina izay antony. Ah! Ahoana akia Kitty a? Hello Sosoa! Ah! Maika be akia fa velomy ndry a! Izany ary e! Bye bye! Inona ary no resahana iny tamin'ilay mpivarotra? Dia toa maika ny ho eny indray angamba? Sao dia siriny ary. Raha vao misy pépin ao kosa aloha dia iny angamba no tena be tatitra tany e! Hein! Dia ataoko aza misy anie! Ah! Salut les deux! Any ve ilay zavatra? Aty f'izao e! Tandremo apetrapetraka ny bandy a! Efa risque be mihitsy ny nanatontosa an'ity! Tsy taitra aminy ry Toky a! Ity misy vaovao ry Kitty a! Ah, hitadiavan'i Soso fika any isika mba hampihena ny sazy ka hidirana hianatra indray aloha. Sao tonga any ambovo any ny. Kozy ve? Bien zany e! Tsy quoi ve aloha ny nakanareo an'ity ho ahy e? Azoko olana io e! Tsy asiana crédit trop ny amin'iny. Inona ary ny mampiakama rehefa tsy tsy misy ny fanarahana, tsy te hiadana angaha? Misaotra letsy a! Tsy adinoko ny arrosage-n'io. Ny akamako indray tsy ampandeferiko mihitsy ka. Ah! Isika koa anie mahay miady e! Sûr e! Fa dia efa miomàna aloha manao môtimôtina raha manaiky ny hiverenantsika hiboss indray rakirifotra. Hay ve e! Noheveriko fa cause inona ary no nataon'i Sosoa iny anareo mitsam teo? Ohatran'ny mampiahiahy mantsy izy sao mahakobo ity opération vao nataonareo ity ko. Shh! Mino aho fa tsy hitany e! Avelao iny ho any fa zao a! Dia efa mivonona fotsiny isika ka izay mandre voalohany dia mitatitra amin'ny acolyte rehetra izay rapport tenenin'ikala Sosoa. Ok, ka andao aloha hafanao kely ry Malala fa tena fritra a! Dia inona ary e? An? Inona? Ataovy bex aloha tsy maninona e! Ataovy bex. Sao tara loatra ny arrosazinao nefa ity zavatra azo lasa soir indray! Oay! Sady tena ilay izy mihitsy ity azonareo ity. Ndao ary fa ny vola fasika ny aina matanjaka e! Izay tompo. Izany akia ry Kitty a! Tena potehako iny fa mba mianatra iny manesoeso ahy. Efa ela koa iny soso iny no nandrasako e! Mody mihatsara velatsihy ery izy tamin'ny nahafahany nampiditra anareo nianatra indray. Sady hatsaratsarain-drakirifotra ery nge izy solova e! Eny hoa akia! Fantatro koa izao akia fa hay tena natoron'i Ikala ratsy iny ilay mpivarotra tompon'ny kitro nampilaisiko an'i Toky sy Tovo fa fantany ange izy roalahy e! Hay! Miandry fotoana hono ilay mpivarotra araka ny reko. Dia ataoko sira koa iny raha mifanena amiko. Izay mihitsy. Tsy mahalala an'i Kitty rehefa mihetsika izay tromba izay e! Izaho koa aloha tsy hanaiky intsony e! Tena mankaleo ahy mihitsy ny fidinginy. Aleo hifanena amin'ny mpaka kitay hoa e! Dia hono akia, dia ahoana tokoa indry izao? Tena marina ve? Efa hoe izany ko ndry koa. Ratsy vintana aho. Vao nitifitra lery dia tonga dia maty ny baolina. Hum, inona akia no ataoko a? Ampio ahy kirikity a. Ratsy fitontona koa aloha ilay boum izany e. Naninona anefa raha. Tsy nampoiziko e, hitan-dry ihany. Ssss! Aza matahotra ndry fa hanampy an-dry ary Marina a! Ampahafirin'ny anay sy Toky izany? Aza mora mi-grace fa hitovy koa ange tsy hamela irery an-dry e! Tsy misy miala maina izany akia aminay rehetra amin'io a! Io no fepetranay rehefa avy manao zavatra. Iraisana ny vokany na tsara na ratsy. Ka sao dia milona be aloha e! Tsy maintsy aparitak'ala sosoa mantsy ny amin'izy petsapetsam-bavy iny. Zavatra henony izao tamin'ny resatsika tany am-pianarana ko. Dia iny nanaovany faharahe be iny. Mahasosotra! Raha vita aloha mantsy dia ho tapiny eo ny vavany e! Ary ataony ankizy hoe mpanely tsaho indray izy amin'izay fotoana izay. Eny hoa vita haingana io. Jereo! Izany mi-pointy any izany kala sosoa. Tss! Tena maka loloha ihany mijery azy. Aleo antsoiko fa hisy cinéma eto anio. Ataovy retsy e! Tsy tatiko intsony ny tsy hampitsotra ny totondroko e! Lasa ndry. Fa za ndray rehefa avy eo ataovy mahamay fa arefotro kosa anie a! Sosoa a! Avia ndry aty! Avereno amin'izay ny fara endry fa aty isika mifampitady. Any am-pianarana no anandria fahefana fa rehefa aty an-dalana dia anay. Mba hifampitsako kely ity a! Fa inona ity mahazo an-dry ry Marina a? Maninona no. Tsy misy an'izany ity fa hiady a! Maninona raha tsy hinady? Tairo aloha fa arbitre ahy e! Seul seul ry ty a! Aa tsy mpiady an-tsena aho fa eo nareo. Tsy misy mitsoaka eo a! Izany ary e! Kay! Fa tena mba hiaro tena kosa aho heverin-dry fa matahotra an-dry ngaha? Alefaso e! Miandry an-dry sy ny vavan-dry anie aho e! Tandria izany, kony tsy atao ihany. Oh mafy marina mafy. Kony tsy atao. Oay! Tsy aleo hidirako amin'izay fa efa perte indray ny akama aloha. Asio indray ity a! Andray izao ry ty a! Ny hatezerako amin-dry izay a! Sy ny nahatsetsisiko-ndry sy ny be tati-bolana, ahitan-dry loza io vava mipetsipetsin-dry io. Ino tatazo? Fa ahoana no manao tamba be e? Ka avelao amin'izay izy fa izaho indray izao no adversaire-ndry anie e! Hay, eto ary e, izaho ange efa nahazo échauffement koa e! Ny ahy indray hery vaovao. Ino ry ty a? Tsy mba akaiza izany Rakity a! Ka nanao ahoana? Kay! Kay! Ahoana koa mandrango-bola? Mba ataovy ady mihaja ry ty fa tsy misy an'izany a! Sa samy mahay anie raha izany e! Iny! Sao voatsara ko. Asio mafy ry Kitty a, onero ny navoazany amin'i Marina a. Tsy malemaina eto eo anio fa valio e. Vahoana Valio. jerena fotsiny ireo fa tsy zanana lesy a. Vahoana navelan'lahy e. Mbay mbay lahy tonga e. Ahoana ary? Oay marina mafy avelao rangahy efa hitsana io fa efa ela nifampitadiavana. Afaka amizao lahy ao elah aloha. Lesy ry Kitty a. Oay. Voa mafy sosoa e. Tsy ekeko letsy a. Fa miala tamin'i Marina izy zany dia asian'i Kitty koa. Aa sarao ka. Miala tany lahy ry lova aza mikasika eo mihitsy a. Mba ialahy toky a. Sosoa. Aoka izay e. Kitty, avelao amin'ity izy e. Avelao izy Kitty. Io ry lova. Manao tamba be reo. Nony hita fa voako Marina io torana io dia miditra indray koa Kitty seul seul hono izany e. Miala aty ry lova anay ity. Ity mantsy mandrangodrangotra rehefa sehatry ny mahery noho izy an! Mba ianao e! Tsy maintsy ataoko e! Avelao hoa izy! Fa ahoana lahy mamelaka ny gnahy e? Avia lahy f'isika ny lasa amin'ny lehilahy nosoran-dreniny menaka fa tsy any amin'ny sipa no ampisehoan'ny lahy ny maha lehilahy an'lahy. Inona ity ny valin'ny tehamaina an'lahy? Anao koa izany tsy lesy anah ry Toky? Tairo e, tairo, tairo, oay, tsy mankaiza ity izany e! Izany ary! Ah! Zaho angaha ity ihany ah! Izany koa sary tatazo ao tatin'ny lahy! Ay! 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 Mitsangana. Mitsangàna raha mbola anao e! Mitsangàna hoa! Maivana letsy iny a! Tsisy anaiky io resin'ny lahy koa eto. Ah! Ka ahoana? Matsiro a? Ah, niditra koa iny aloha e! Fa tsy hanaiky an'i letsy aho. Ninja koa iny aty a! Dia ahoana letsy? Iza no resy taminareo mitsam tamin'izany nirombo be izany? Tsy nisy e. Hay mazana ihany le iny fa neveriko mora hohanina ko. Zany ho'a letsy ry Tovo no tena hoe ninja contre Shaolin. Raisy iray aloha ny combat. Elah koa ve dia hanaiky ho colonie-n'iny bandy iny e? Na dia hoe misimisy ihany aza ny adala noho elah tsy. Fa nga lery koa mikotrana? Tena efa betsaka ihany anie izay occasion an'lery izay ry tsaratsara fa tsy voahalako foana e! Ny ahy indray tafiditra aloha ny ankabiazany. Perte lery fa ohatran'ny hitako nandeha rà mihitsy, asa raha hitan'lah. Hitako mihitsy aloha ny tahan-dRalova tamin'iny nandalo teo aminay iny izy e! Horreur! Voa tokoa ny adala. Ny ahy letsy ity mangana be eto amin'ny tarehiko ity izao no tsy hitako izay hanafenana azy rehefa tonga any am-bova. Mangana tokoa. Tsy inona ity ny fikako. Ralova indray voa double sady vaky vava no vaky orona. Feno rà be ny akanjon'i lery any fa voako tsaratsara mantsy. Ny akanjon'i lahy koa ange io misy rà. Fa pitipitiny aloha e. Dia izao ry ity e, lazao fa nanao baolina isika dia nianjera ialahy fa voa-tacle ary nandeha ran'orona. Bonne letsy e, merci e, ka tsy ataoko hoe foot fa tsy averan-dRabofinay manao an'io ah. Ain? Hafa ny kôziko e. Ain? Mandry iny aloha e, fa tsy Marina letsy ny tena namparaheloko. Fa ahoana lty? Dia tsy mba nantsoin'laisany letsy ah. Ary Kitty sy Sosoa nanao ahoana? Kitty indray tsy naninona fa ny tarehiny no nifehy ny rangotrikala Sosoa. Ary i Sosoa aloha tsy naninona? Mangana be ohatran'ny amin'ny tarehiko io koa e. Hein? Ka zao anie, saika tsy namela an'i Kitty raha tsy potika koa. Izy roa vavy tsy nifampitana, za sy Ralova ery nifanainga. Tena cinéma be hoa teo akaikin'ny tsena teo. Commando tsy commando be izany. Tara indray aho letsy. Tena mampalahelo be izany raha Marina a! Te hahita azy aho. Zany tokoa letsy e! Sady fantatr'ialahy moa ity fa ohatran'ny toa hoe mitoetra kely hono izy iny e! Hozy i Kitty izany tamiko vao teo, ialahy hono ny dadany. Quoi Letty? Dia dia ahoana kay? Ratsy be izany? Tsy haiko aloha e! Mampalahelo fa ohatran'ny tena voa mafy izy any. Aza ariana letsy izy fa mba jereo any a. Tsy sitrapon'i lery koa anefa ialahy no nitarika ka nary latsaka tao anatin'ny vovotsika e. Za letsy tsy hanary azy a. Zakainao izay onjany. Eny hoa. Zay koa nge lesy tsy hanary anareo e. Kitty eo manome toky. Vitany io. Miaiky an-dRakitty aloha aho. Tsy izy aloha bonne e. Ary misaotra anareo letsy e. Ampahafiriny anareo tokoa letsy izay indray mandeha. Ambony ny morale e. Sur. Dia ahoana letsy? Iza no resy taminareo mitsam tamin'izany nirombo be izany? Tsy nisy e. Hay mazana ihany le iny fa neveriko mora hohanina ko. Zany ho'a letsy ry Tovo no tena hoe ninja contre Shaolin. Raisy iray aloha ny combat. Elah koa ve dia hanaiky ho colonie-n'iny bandy iny e? Na dia hoe misimisy ihany aza ny adala noho elah tsy. Fa nga lery koa mikotrana? Tena efa betsaka ihany anie izay occasion an'lery izay ry tsaratsara fa tsy voahalako foana e! Ny ahy indray tafiditra aloha ny ankabiazany. Perte lery fa ohatran'ny hitako nandeha rà mihitsy, asa raha hitan'lah. Hitako mihitsy aloha ny tahan-dRalova tamin'iny nandalo teo aminay iny izy e! Horreur! Voa tokoa ny adala. Ny ahy letsy ity mangana be eto amin'ny tarehiko ity izao no tsy hitako izay hanafenana azy rehefa tonga any am-bova. Mangana tokoa. Tsy inona ity ny fikako. Ralova indray voa double sady vaky vava no vaky orona. Feno rà be ny akanjon'i lery any fa voako tsaratsara mantsy. Ny akanjon'i lahy koa ange io misy rà. Fa pitipitiny aloha e. Dia izao ry ity e. Lazao fa nanao baolina isika dia nianjera ialahy fa voa-tacle ary nandeha ran'orona. Bonne letsy e, merci e, ka tsy ataoko hoe foot fa tsy averan-dRabofinay manao an'io a. Ain? Hafa ny kôziko e. Ain? Mandry iny aloha e, fa tsy Marina letsy ny tena namparaheloko. Fa ahoana ty? Dia tsy mba nantsoin'i Laisany letsy a. Ary Kitty sy Sosoa nanao ahoana? Kitty indray tsy naninona fa ny tarehiny no feno ny rangotr'ikala Sosoa. Ary i Sosoa letsy naninona? Mangana be ohatran'ny amin'ny tarehiko io koa e. Hein? Ka zao anie, saika tsy namela an'i Kitty raha tsy potika koa. Izy roa vavy tsy nifampitana, za sy Ralova ery nifanainga. Tena cinéma be hoa teo akaikin'ny tsena teo. Commando tsy commando be izany. Tara indray aho letsy. Tena mampalahelo be izany raha Marina a! Te hahita azy aho. Zany tokoa letsy e! Sady fantatr'ialahy moa ity fa ohatran'ny toa hoe mitoetra kely hono izy iny e! Hozy i Kitty izany tamiko vao teo, ialahy hono ny dadany. Oay ity! Dia dia ahoana kay? Ratsy be izany! Tsy haiko aloha e! Mampalahelo fa ohatran'ny tena voa mafy izy any. Aza ariana letsy izy fa mba jereo any a. Sitrapon'i lery koa anefa ialahy no nitarika ka nary latsaka tao anatin'ny vovotsika e. Za letsy tsy hanary azy a. Zakainao izay onjany. Eny hoa. Zay koa nge lesy tsy hanary anareo e. Kitty eo manome toky. Vitany io. Niaiky an-dRakitty aloha aho. Tsy izy aloha bonne e. Ary misaotra anareo letsy e. Ampahafiriny anareo tokoa letsy izay indray mandeha. Ambony ny moral e. Dur. Midira e! Hay ve Toky e? Oay! Fa nanino ny Toky? Toa maratra be? Niady tany ve? Hum! Tena misy piti-drà mihitsy hatramin'ny akanjony. Mangina! Aza mikorapaka eo fa tsy misy an'izany niady izany teo e! Ao angaha papa sy maman? Ao ry zareo! Fa naninona ary Toky e? Izao ve dia tsy niady? Aza! Aza be vantara eo fa maika hianatra aho. Efa miteny aho fa tsy niady. Nianjera aho. Fa inona izao ry Njaka? Ndry! Hay tonga ianao anaka? Andray! Andriamanitra ô! Fa naninona ny zanako e? Ary toa mangana be ny tarehinao! Toky a! Naninona ianao ary a? Naninona? Aza taitaitra maman fa tsy maninona. Fa izao nahazo anao izao ve dia tamin'ny rainao indray e? Lazao re fa tsy maninona e! Andray! Rafidy a! Rafidy! Izao re fa naratra be ny zanakao e! Maman koa tsy maninona aho a! Fa misy inona daholo a? Inona izao dia efa mampiantso vonjy izao e? Mpangalatra sa tontakely? Io ry papa, maratra be sy mangana be toko dia lazainy hoe mianjera fotsiny hono. Sady misy rà koa anie ny akanjony e! Jereo. Eo e letsy ry Toky. Oay! Tena voa io ry papa. Zao ve lesy dia mianjera fotsiny? Niady ve ialahy e? An? Ah, tsy za tsy niady aho ry papa. Fa dia nianjera? Tsy mba niady ny ahy ny zanako e! Eo re, tsaboina ianao ry Toky a! Mbola ilaozan-drainao sy Njaka mifarimbona mifanatsafa eo indray ko! Avia, avia izany zanako izany, Eo tsaboina aloha. indray ianao Raoly a! Ka fa maratra ve dia. Ka rehefa sitrapony ny nahavoa azy dia tsy mahakarakara sy mahatsabo mihitsy aho. Oka koa e! Tsy maninona io ah! Efa miteny aminareo aho fa tsy niady izany mihitsy aho. Nanao basket tany am-pianarana izay dia nifandona mafy tamin'ny ankizy aho dia nisoaka be mihitsy. Izany no nahatonga ahy handeha tevin-doha. Ranoriko tony. Fa angaha nareo androany indray no manao gym fa tsy isaky ny lakamisy maraina? Manaoka ny mihitsy io ty Njaka ity. Tadidin'ilay hakatra amin'ny emploi du temps-ko. Atao tsy mamaly ialahy ry Toky a! Lazao izay tena marina fa mpamosavy mandeha alina asa anie hono no misy fahita e! Ah, zany, zany ny marina e, zany ny marina. Fantatrareo fa tsy mbô tia ady sy setrasetra zany akory ako. Ary aleo aloha handeha andro kely fa be vovoka be ny terrain nilalaovanay baolina ko. Maloto aho sady hanamboatra kely an'io tarehiko mangana io. Ah, ndao ary anaka, ary mety ange e, mitandrema mihitsy ianao amin'izany baolina baolinao izany fa manaitra sy mampatahotra anie ny loza ateraka ireny e. Eh, sady maika hianatra ary hariva e, lasa. Mamanty koa dia mora ambakain'i Toky a! Tsy maharitry ny angolangola teniny eo dia tsy. Lazaina fa hoe mahita volana alohan'ny biby indray izay sy papa. Raha milaza fa tsy bikan'ny olona nianjera mihitsy anie iny nahazo an'i Toky iny e! F'efa maratra izy ko. Aiza letsy ry Njaka rehefa diso tia zanaka. Na dia tsy tokony hampahalalana an'lah aza izany dia izany ny zava-misy. Hein! Mino anefa aho fa raha miharihary eny amin'ny tena voka-dratsin'izao tsy fahaizan-dreninareo mitaiza zanaka izao a, dia izy ihany anie no ho trany eny e! Ary ho taitra sy ho tapaka lalan-drà eo aza. Hum! Tena tsisy Aza tokoa. misy anie izany. Hum! Tena tsisy tokoa. Ianareo mianaka dia efa mahatsikaiky ahy. Eh, misaotra ry ingahy fakitera. Taratasy avy any am-pianarana marina mafy. Kobon-drabainina koa no nanomezan'i Lery ny azy teo fa raha tsy izany tena vitsako ity. Laura angaha mena dia mibitsika mianatra aloha. Ah papa, papa, ity misy taratasy naterin'ny fakitera e. Ity fa maika hianatra sa tara? Aiza ary lesy? Tany am-pianaran-dry Toky ity. Hay ve e? Momba ny fianaran'ny ankizy izany? Vakio mafy hoe Rafidy ny vaovao momba ny fahaizan-janatsika. Haingana ianao. Momba ahy ve? Za koa ange efa mahay ohatran'ny tokiko zokiko e. Mangina nareo mianaka fa henoy tsara e. Tsy tany amin'i Madame Razanany mpampianatra anareo letsy fa tany amin-dry Toky ty ah. Hay ve e. Hum. Momba ny fankateleman'ny fahaizana sy ny fahendren'i Toky izany no tiany hampalalena antsika ray aman-dreny? Ka vakio ary e! Ho an'ny ray aman-drenin'i Toky Hery Rafidy, Tompoko, mampiantso anareo ray aman-dreny tsirairay ny mpianatro vitsivitsy hitako fa misy fiavahany amin'ny rehetra aho ho tonga aty an-tranoko amin'ny asabotsy izao amin'ny roa eo ho eo fa misy zava-mahagaga nataon'ny zanakareo. Tsy mahasoratra ny antony aho fa betsaka ny taratasim-bolo soratako. Ilaina ny fifampiresahantsika mba hahasoa azy. Dia miandry ny fahatongavanareo indrindra tompoko, hoy Madame Rahelisoa mpampianatra. Ie, hanampy antsika koa izany Madame Rahelisoa mpampianatra amin'ny hanondrotana ny toky araka iny taratasy vao novakianao teo iny an! Sa tsy izany? Sady any an-trano mihitsy izany no iantsoany sy asainy alehantsika ô! Hoy ianao? Hum. Nahoana no ny mpianatra efa mahafa-po indray no singanina nampiantsoina ny ray aman-dreniny fa tsy ny an'ireo hita fa tsy mahay na maditra mba hahitsy? Hum, tena manao hevi-dravina mihitsy ianao e Noti Raoul e! Io indray ianao. Isika mivady irery no any fa aleo aloha tsy hilaza an'izao Toky. Ho hita izay tena marina. Zavatra hafa mihitsy ity matoa ny paosy tena toy izao fa tsy nampitondraina an-tanana. Shh! Te hanaitra ny Toky amin'ny fankasitrahana ny fahamendrehany sy ny fahaizany re izy e! Papa sy Maman, za koa mba hiaraka aminareo any amin'io andro io fa mba liana amin'izany fahaizan'i Toky izany anie aho. Ho hita eo izany letsy ry Njaka. Dia ahoana ry Marina, afaka ve ilay izy? Aa, matahotra be angaha Tovo? Tsy aza mifika amiko eo e! Nanao an'iny koa ve dia tsy ho vitan'i Kitty fa aza dia mampifezaka ahy hono. Angaha mila kitihan'i Kitty ka? Ny risque be ery toa hoe ianao ko eo no tsy hamelako intsony izao. Tsy izy koa tsy. Isika ange mbola tsy ampy taona ve dia hidikiro amin'ny. Ka sitrapo ka! Tsy misy hoe tsy ampy taona izany fa matoa mahavita ny plus haut degré amin'ny revy e! Fa. Fa maninona kosa ary no tsy navelanao an? Oka re e! Dia efa mangovitra be eo nefa te hanao amiko eo. Za angaha sipa mihanahana ka ho very eo raha mandao ahy ianao Nirina? Misaina ange aho e! Ary vita ho azoko iny na dia saika nahafaty ahy aza. Toa io koa dia efa mampitsangam-bolo ahy. Fa ahoana? Angaha tena nahamay? Tamin'izaho ilay niromo tamin'ikala Soso iny dia vita tamin'iny ilay izy e! Hay! Soa ihany fa nisy an'iny ka tsy lasa saina lavitra loatra aho. Fa raha tsy izany dia asa na dia saika nahafaty ahy aza hoa. Ka ahoana? Tsy mifezaka intsony? Ee, fa izao indray ny kozy e! Ny amin'inona izay? Asiana revanche angaha? Aa! Fay aka! Ny amin'izao aloha fa ty le kozy. Sao dia ilay taratasy tonga any Ambovo? Naharay koa angaha ny any aminareo? Hum. Toky mantsy nifanena tamiko ka niteny fa nahazo koa hono izy. Ein? Matahotra an'iny aho ka. Indrindra amin'izany hoe mpianatra vaovao ka cible be. Hita f'izany ko. Ry Kitty sy ny tary hafa koa no naharay e. Bizarre. Ny ahy tonga dia novakiako fa tsy hitako ao amin'ilay taratasy aloha ny tena antony. Mba be mistery koa Rakirifotra. Shh! Rakirifotra ve ho hita toetra e? Marina. Tsy mahalala azy. Dia aleo andrasana izay fipoakany e. Ah! Ndreto ry Toky sy Kitty. Hello nareo. Ah, salut nareo. Salut. Ahoana? Manga ny resaka an. Eh? Inona aloha no mba henoko anareo e? Ilay taratasy ry Toky a! Ah! Tena fa tena nakirifotra akia izay ray aman-dreny manan-janaka be refy a! Tsy ataoko mampihetsi-bolo ahy aloha izany e! Raha trano sy rabaotinay kosa aloha tsy manisy olana amin'izany e! Ny ahy izao no tapaka lalan-drà no ahiako satria rabaovinay anie tena mahatoky fa sady savant ny endriny izany e! Elah ange efa ela ny savant sy hendry e! Ka inona indray an? Dia ampidiro hopitaly rehefa place dans le coma e! Sa ahoana? Eny oa! Samy miandry izay fipoaka anie e! Dia mitaty izay fitrangany eo! Sa ahoana? Mitohy ny revy an! Zay izany! Ka inona aloha ny prog ny androany e? Hum? Sady efa ela koa anie tsika tsy mivam e! Anjaran'i Marina indray no mitarika anay ok an! Ah, eto ary izay plan ndry fa zay manaraka e! Ahoana aloha le mariazin'ny cousin-nareo kia? Sady mamonjy bomina mariazy koa zao no toa manjako. Hay, andao ary fa hoentiko any nareo ref olona kely e! Sady zay cousin-nay zay koa efa teo niala ka tena mahakôpy ny revin'ny jeune tsara. Izany an? Sady bandy titulaire koa zany taloha saingy efa nentin'ny taona ka tapa-kevitra amizay e! Mandry iny an! Dia misaotra anareo tompoko namaly ny antsoko. Eny tompoko. Koa rehefa samy nahazo toerana tsara ary isika dia hiditra amin'ny tena votoatin-dresaka angaha? Eny tompoko. Asoy ary ny teninao fa liana izay madama. Eny ary tompoko. Ny tiako hampahafantarina anareo voalohany nefa dia aoka ho tony tsara ianareo raha hanambara izao zavatra nampinatsoiko anareo izao aho. Mety hanaitra sy hahagaga ihany mantsy izy ity. Mihaino anao amim-pahatoniana tanteraka izay Madame Raelisoa. Eny tompoko. Mpampianatra ny toko moa aho ary mahatsapa fa maditra iny zaza ity. An? An? Ahoana hoe? Maditra ny zanako? Tsia, tsy marina izany. Izay ary ny anao Raoly. Tsy efa niteny aho. Ary mitonia ianao fa mbola tsy tapitra akory anie ny teniny e. Mianadahy izy no chef de classe. I Toky ny iray ary Kitty no anaran'ilay zazavavy miaraka aminy. Noho izany, dia izy ireo ihany no manana alalana miditra ao amin'ny birao, ka afaka manao ny andraikitra sasany ao amin'ny surveillant. Aoka dia ho tsorina aminareo fa tsy mbola voaverina aty amiko ny bulletin-ny tamin'ity telovolana faharoa ity. Hafa ilay nentiny tamin'ny telovolana voalohany iny. Toa mahita olana lazaina amiko foana izy mantsy amin'izany. Dray! Ahoana izany Rafidy a? Ary inona ilay nasehony antsika ireny? Io bulletin io tompoko dia ilay laharana fahenina amby 30 amin'ny ankizy 40. Oay! Ka hoe voalohany izy tamin'ny bulletin nasehony anay madama? Raha. Raha azoko izany ny teninao madama dia sandoka iny bulletin nasehony anay iny ary novanina tao tao amin'ny biraon'ny surveillant vao natolony anay. Asiako sonia tokoa izany satria voalohany no sady tena tsara naoty. Izany dia izany indrindra ramose. Natahotra ny tsy fahaizany taminareo izy ka nahavita izany. Tsy izy irery anefa no nahavita izany fa ao ireo namany ratsy niaraka taminy. Betsaka ny ditra nataon'izy ireo fa santionany no azoko lazaina aminareo ary tena ny tena misongadina. Ha! Loza izany marina. Tsy araka ny nampoizina ity. Dia vitan'ny Tompo ve izany? Nahoana? Izao no vokatry ny fahatokisanao loatra azy sy ny tsy fahaiza-mitaiza nasehonao ka. Hany ka nitsahany tamin'izany ianao. Izao no varotany saka be loha sy namidiny tamin'ny ariary be. Aza dia latsaina ho mafy ry Harafidy e! Ny mihaino ny voalazan'i Madame Rahelisoa aza dia efa tsy tantiko maika fa vesarinao fandatsana indray aho. Ka mama anie tsinona efa nampiomaninay sy papa e! Ianao minia manetsy tadiny fotsiny. Tsy mety mihaino ny ahiahinay mianaka mihitsy ianao. Izao, henoina fotsiny ny ditrany. Misy aloha ny fanakorontanana ireo mpiara-mianatra aminy amin'ny fitabataban'ny groupe vitsivitsy rehefa tonga any an-tsekoly. Ao indray izany hoe miala any an-tranonareo hianatra nefa mirenireny sy mandany andro amin'ny fijerevana sarimihetsika tsy mahasoa. Dia mbola ireo iray tarika ireo ihany izany. Ry Toky izany aza efa reko hoe niady teny an-dalana mihitsy. Sy ny ditra afa tsy voalaza e, tsy voatanisako. Ditra! Ditra! Hay fitaka daholo ireny ataony anay ireny! Ka tsy vitan'izany anie ry izy telomenaka fa ity no tena zava-doza sy tena tsy azo leferina ary mety haningotra an-dry zareo mihitsy ary. Fa inona koa izany Madame Raelisoa? Izao androany maraina izao dia nangataka alalana tamin'ny direkteranay aho mba tsy hampianatra, ahafahako manomana izay fitarihan-dresaka atao aminareo. Nampiantso anareo ray aman-dreny aho mba hahalalanareo ny toetran'ny zanakareo ivelan'ny fitaizana atao any an-trano tsirairay, hanitsiana ny amin'ny sisa. Raha hitoky aloha dia tsy tokony ho toy izao mihitsy, saingy ilay zazavavy namany no namarina azy. Hatramin'ny mpianatra vaovao aza voalangolangon-dry zareo sarahana amin'ny ditra. Tena hitako sy tsapako aho fa maivan-doha ny ankizy ankehitriny ny ankabiazany e. Efa ifamaliana mivady foana anie madama fa tokony hiova araka ny toetr'andro ny fomba fitaizana zanaka e. Marina mihitsy ianao tompoko. Ny an-dramatoa vadiko ity mantsy dia tadiaviny hitovy amin'ny fitaizana azy fahizay ary tsy hiova koa araka ny taom-pahalehibiazany ny ankizy. Tsy ary mitovy saina daholo koa ny ankizy na dia hoe iray tampo aza fa samy manana ny lohany sy ny sainy. Heveriny mba zava-bitika anie izany e. Tena marina loatra ny anao ry papa ny Toky fa ho tohizako ny fitantarana ny zava-misy sy heloka mahatsiravina vitan'ny zanakareo. Hum! Aza hitako ry maman ka nahafaty ilay ankizy niady taminy, na nangalatra ka tsy hamelany ny tompon'entana. Tsy avelany ho afa-maina. Izay voalazanao faran'izay indrindra no izy ry Njakakely. Noterena na nirahana angaha matoa samy manao mihitsy ry zareo. Nasain'ilay zazavavy hoe Kitty izany, le Kitty izany, hangalatra kiraro lamaody vao mivoaka farany Toky sy Tovo namany. Diso mihanta sy ampanjakain'ny rainy loatra mantsy io zazavavy io ka efa zatra ny mahazo hatrany. Saingy ny loza dia. Dia ahoana re tompoko ô? Euh, tsikaritry ny tompon'ny magazay izany ary ny nahalalana azy roalahy marina dia izao. I Sosoa dia zazavavy iray mpiara-mianatra amin-dry zareo no saika andeha hividy zavatra tao ka notsenain'ilay rangahy mpivarotra hitsikilo izay fihetsik'izy roalahy. Nanontania aloha sao mahalala azy roalahy ary dia namaly dia namaly hoe eny. Tsy nahatsikaritra n'inon'inona aloha i Sosoa nony niverina teny amin'ilay rangahy izay efa nanantena azy ho vavolombelona. Ny nataony fotsiny dia ny nilaza ny toerany iarahany mianatra ary rehefa notsikolovana indray ny tany amin'ny ilay Kitty, vao omaly io, dia hita tao ireo kiraro halatra. Mpamitaka, mpiady an-tsena, mpiliba ary mpangalatra ilay sombiniaiko no heveriko fa olo-marina sy hendry ary mahay. Ary farany dia voalaza koa fa ilay Kitty no nangalatra ny sonian'ny direktera tamin'ireny bulletin sandoka ireny. Izany angaha no atao hoe fiaraha-miasa amin'ny bandy araka ny namerako azy tato an-tsaiko. Dia izay no vaovao azoko lazainareo ry izy telo mianaka. Tena mahatsikaiky ity teny namintinanao azy tompoko. Papa sy maman, eto aho hanarina an'izany rehetra izany. Dia tena toky azonareo zohiana hatramin'ny farany ny ho aviko fa tsy ho fampanantenana poakaty toa an'ny an'i Toky. Hiandrandra fiovana isika rehetra e. Ry Lova a! Tena ratsy fiafara anie ireo ankizy naditra tao am-pianarantsika e! Ankoatr'ireo voaroaka Madame Rahelisoa dia nisy ny nahazo famaizana mafy. Efa fantatra anie fa tsy maintsy hisy fiafarany ny zava-drehetra e! Ny irariana fotsiny dia ny hahatonga saina an-dry zareo amin'izay. Tsy efa ampy azy ve ireny izay efa nolazaina fa rehefa izay e? Tsaroako ihany ilay dia nentin-dry zareo manohy ny ditran'izay hoe. Za koa maheno iny adrima kely iny. Ahoana Atao aza? hoe erahana miteny koa ilay izy. Ndao ary e! Betsaka ny revy an, ary tsy mety vita, kanefa ny akama tsy maintsy tafita. Aoka izany ho any e! Sao isika koa te ho namany ka ny azy efa vita, isika indray vao hanomboka e! A! Tsa! Raha vao hanomboka ny antsika dia mba lalana hafa indray ny hitondrana azy e! Ary mba ho revy mahasoa fa tsy hahafinaritra fotsiny ka! Ataoko fa efa ela no hanombohan'izany tao amintsika e! Ary efa tsara ny lalana niandohana. Koa ndeha mba hampiharihary izay hangalan'ny hafa tahaka azy e! Eny e, marina izany ry Lova. Fahendrena sy fahalalana no loharanon-karena ambony indrindra. Fa, Lova. Ahoana ange ry Sosoa? Inona no hetahetam-ponao? Hum. Tena malahelo ireo mpiara-mianatra amintsika voasazy akia aho. Hum. Ary te hametra-pihavanana amin-dry zareo koa. Na izaho koa aza. Eny ary fa hamaky an-dry zareo isika e, hankahery azy. Amin'ny alalan'ny marina no iresahantsika ny faniriantsika hiverenan'ny fifankahazoana toy ny tamin'ny voalohany nifankahalalana e. Eny e. Tsy misy mangataka voatemaina rangahy fa raha tsy hampaninona azy telo dahy dia hanao izany tsika. Rehefa tsy tiany moa dia afaka didy. Mety izay an? Tena mety e! Nahay nifidy ny namana tsara indrindra niaraka aminao. Ary toy izany koa aminao ry Sosoa. Ka ndeha ary ho any amin'i Marina fa izy no resahantsika voalohany e! Dieny ary e! Hatray ity niafarako sy ny namako. Voaroaka tao amin'ny sekoly aho ary dia tsy mianatra mandritra ity taom-pianarana ity. Toy ny mi-double izany satria afaka herintaona indray vao tadiavan'i Dada sy Neny fianarana. Toa tsy ho tantiko izany ho latsalatsain-dava ato an-trano isan'andro izany. Nefa efa nivonona ny hiova aho ka dia ho zakaiko. Ampy ahy izay ditraditra izay fa tsy mahasoa. Ratsy voa tokoa tsy fay. Ity saika nahavoa ahy. Saika maty mihitsy aho. Raha ren-dry zareo tato an-trano angamba fa nanan-janaka aho dia soa ihany. Hamadika ny pejy ho amin'ny fiainako aho fa tsy hanao sain-jaza maroroka toy ilay teo intsony. Ary hanoman-tena ho vehivavy lehibe amin'izay. Ah, mafy izany manefa ny natao ka. Toa tsy niraharahian-dry Dada sy Neny ary ireo retam-po amiko aho noho ny fantany ny ditrako. Raha nandinika aho dia miaiky fa betsaka izay voatana vitako izay niarahana natao tamin'ireo namana. Sitrapo ka ho aiza moa e? Nirehareha tamin'ny hatsaran-tarehy sy ny fananana harena ka nieboebo noho izany. Iny fanananay fiara iny no nahasarika andrantoana namana hiara-datsaka amin'ny honahona lalina feno fotaka mandrevo. Raha afaka amin'ity saziko migadra ity aho dia hiova ary hanomana ny ho aviko amin'izay ary hangata-pamelana an'ireo nahitako masoandro. Hamelo-maso ny anaran'i Dada amin'izay ary hanototra tsikelikely izao fahafaham-baraka mihatra amin'izy mivady izao. Hiezaka hanolotra ny haja sy voninahitra amin'ny alalan'ny fanarenana ny revy tsy mahasoa. Migadra. Efa anisan'ireo gadra satria aty amin'ny fitaizana zaza maditra no misy ahy. Miaraka amin'i Toky sy Tovo noho ny tsy fahampian'ny taonanay ho 18. Vavy tokana, zatra niliba teo amin'ny fiainana sady nanararaotra ery. Aiza tokoa moa anefa no hahalalako ny lalana marina e? Satria navela hianjaka teny foana aho. Tsy nisy tsy azoko izay nilaiko. Ankehitriny, efa tonga saina aho ka hanova ny diako amin'izay. Efa ho lehibe koa aho izao ka afaka handinika izay lalana hahasoa ny hoaviko. Tsy hanaonao foana intsony satria ny mahasoa aloha vao ny mahafinaritra. Eh, ankehitriny dia jinja ny nafafy. Indrisy mantsy. Tsy izaho irery no meloka fa ny manodidina ahy koa. Tahaka izay aho mba. Papa, maman, Njaka. Mifona aminareo aho fa namitaka tokoa e. Aty amin'ny zaza maditra no any tanjoko. Kobaka am-bava sy volana tenda ny hoe hiala eto Madagasikara ny rato fianarana any ivelany. Hanasoa ireo mpiara-belona amiko dia ny Malagasy. Vadiako amin'izay ny mampanantena tsy misy ny ray aman-dreny e. Ary ho toaviny ny anatra omeny mandrakariva. Ny anatra moa toy ny tsipak'ombalahy, raha mahavoa mahafaty, tsy mahavoa mahafanina. Voa aza aoka maty. Tsia, tsy maty tena maty akory fa mbola afaky ny hiotra sy hanarina ny hoaviko any. Ho tandrovako ny dia alehako amin'ny sisa fa mbola fanina aho. Fanina. Nosoratan'i Willy Andriamanantena ary notontosain'i Josette. Andrenesana an'i Lucie, Zoly, Emma, Clara, Saoly Mandimby miaraka amin'i Jean Danitra, Solofo José, Naina, Gégé ary Andry. Teo amin'ny lafiny teknika, Alfred Randriaranjy.